Fa anareo zany a, anareo zany manana andraikitra amin'le fitaizana. Tena marina anie zany e, tsy vitan'ny gouvernement rery io, tsy vitan'ny, tanareo amin'ireny raha ireny zany a, misy indraindray zany a, mba misy fampianarana tokony ho entinareo. Nareo koa amin'le hoe ny ny hiran'ny serasera zany a, misy andraikitra lehibe hoe ahoana ny satria ny olona ao anatin'ny fahasahiranana tsika. De mitady zavatra tenenina aloha fa tsy io indray anefa tsy hoe ny tsara ihany tenenina fa tenenina koa ny tsy mety. Io anie zay le hoe ohatran'ny hoe miteraka fanahy fa tsy miteraka, miteraka vatan'olombelona fa tsy miteraka fanahy. De ohatran'izay ny nifin'ny lahy rehefa manina haingana iny kitrak, oay!